Bonjour daholo indray a. Tonga soa ato anatin'ity vlog vaovao androany ity. Ohatran'ny hafahafa be aminahy ilay manao vlog satria efa ela be, efa ho herintaona aho izay tsy nanao vlog. Dia nefany aho mbola tête n'olona reraka sady tsisy lokomena. Andeha hividy lokomena mihitsy aho rehefa avy eo. No miarahaba anareo. Enga anie mba hazava satria amin'ny téléphone ity izaho mbola tsy nahazo appareil photo. Misy sakafo kay ato aorianako ato. Noana be aho amin'ny 12 izao aho. Aty Pisa aho. Aty Pisa androany aho. Dia mbola tsy haiko hoe ho aiza izao fa waouh, hitanareo misy train, train, tram kely. Programme de la journée a, mandeha mijery an'ilay tour de Pise aloha izao ny atao dia avy eo mandeha misakafo a. Dia angamba ho fatorako nefany za te hamatotra volo nefany io sady manakina anahy amin'ny masoandro satria ilay volo a lany ny lany ny balsam balsam-ko a dia dia lasa ohatry ny kitay ilay volo aza andrehetana afo fa tsy maninona izany. Voloko foana ihany io k'inona ary moa ny azoko atao eo. Ndeha hijery map aho hoe aiza ny aleha, za tsy te handray bus fa za te handeha tongotra te hijery sady te hijery tanàna. Tonga eto aloha ilay izy, tsy lavitra an'ilay bus akory ilay toerana dia feno touriste be mihitsy. Ity volo ity angambany hofatorako ihany raha ohatra ka satria tena farak'izay tena mafana be mihitsy ny andro dia angambany hofatorako ohatr'izao. Tena aleo fatorana. Mahafinaritra foana le opa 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 opa. Mahafinaritra foana le mandehandeha mandeha manao touriste ohatran'izao, ohatran'ny hoe mba sambatsambatra mahatsiaro sambatra mihitsy ianao eto ambonin'ny tany rehefa mandehandeha mijery toerana. Sady efa nofinofiko hatramin'izay mihitsy ny nandeha nijery an'ity Pisa ity, nijery an'ilay ohatran'ny torre miondrika, torre di Pisa ilay miongana amin'ny amin'ny iray latsaka telo minitra izao. Adinoko tanteraka ny fisianareo a. Fisianareo. Adinoko tanteraka ny nanao vlog fa lozako lozako nanao direct tamin'ny Facebook a. Dia nanao TikTok, dia nanao story Instagram, izany rehetra rehetra izany. Dia io anarako manao publicité kely, partie publicité. Io anarako amin'ny YouTube foana ihany, anarako any amin'ny réseaux sociaux rehetra rehetra. Mipetrapetraka fa mafana dia hamatotra volo aho, haka sary aho, mbola tsy naka sary foana ihany aho manko, hamatotra volo aho rehefa avy eo fa ito aoriana ito aho, tsy hita ilay izy e, lasa vadika. Ito, io ingahy Pisa, io no nankanesako nandritra ny cinq heures de route nankaty. Tsy eny tokoa ry havana satria amin'ny bus aho miala any Roma mankaty eo amin'ny cinq heures de route eo. Voilà, fa mety misy tanàna kely anankiray izay an, tsy lavitra eto, Loka ny anarany an, dia azo visitena, izany hoe misy zavatra azo tsy azo jerevana koa izany satria eto Pisa tsisy n'inona ankoatran'ity zavatra ity no tena marina. Dia andeha hitady sakafo aloha, dia mety hoe andeha ho any aho rehefa avy misakafo, mety ho any aho rehefa avy misakafo satria efa jereko teo tsy dia misy zavatra tsy azo jerena intsony ato anatin'ilay Pisa. Tsy hitako ilay fato-bola. Angamba ny tsy nentiko ilay izy na adinoko ny nampiditra an'ilay adinoko ny nampiditra an'ilay fato-bola angamba fa tsy nentiko aty ilay izy. Dia mbola misahondrahondra ohatr'izao ihany aloha izany ny voloko mandra-paha satria tsisy tsisy famatorana. Fa sady misakafo aho vao hiditra hisakafo aho io an. Aty amin'ny Subway za io ny hisakafo an. Dia voilà. Dia tsy haiko hoe inona no ataoko avy eo. Fa hisakafo aloha dia hita eo. Commandiko ity mofo be mihitsy. Jerezana izy. Voky ihany anelanela. Amin'ny efatra, amin'ny efatra. Amin'ny efatra ahoana ary izao? Amin'ny roa sasany a. Dia andehandeha il se perdre il se perdre dans la rue de Pisa fotsiny comme ça fa tsy dia misy n'inona tsy dia misy n'inona firy io jerena. Naraka mafy ihany na izany ary aloha. Dia izay. Le Pisa zany tena marina ohatran'ny tsy dia misy n'inona jerena. Amiko aloha, za tsinona rehefa andeha mandeha ohatr'izao dia tsy dia manaraka firy an'le zavatra tenenin'ny Google fa raha manaraka an'le tenenin'ny Google dia mety hoe mahita ihany. Fa le zavatra le tanàna tanàna amin'ny ankapobeany a, tanàna amin'ny ankapobeany a ohatran'ny hoe tsisy zavatra firy hoe mahafinaritra. Nahita fatiboly any aho ela anie. Nividy fatiboly tao amin'ny tao amin'ny tao amin'ny H&M. Tena oh, reraka be mihitsy izany masoko izany rehefa tsy manao solomaso. Dia mandehandeha aty amin'ny allée ohatran'ny hoe mitabataba izany satria matahotra sao dia tsisy tsy henonareo ilay izy. Mandehandeha aty amin'ny allée feno mpivarotra sy ny sisa aty. Ity efa nentiko tany, ity efa nentiko, ity efa nampirimiko tao anatin'ilay kitapo. Satria hoe lazaiko fa nitondra fatiboly za dia kay tsy nitondra dia farany aho nividy fatiboly tao amin'ny tao amin'ny H&M. Dia dia zay vao zay vao ça va. Fa efa amin'ny firy izao? Efa amin'ny efatra, amin'ny fito za. Amin'ny fito za mandeha dia andeha hiodikodina kely hijery andeha hividy lokomena amin'izay angamba fa io misy Kiko tazako kely. J'ai craqué. Bref, c'est pour ça que j'aime pas entrer. Maninona teny frantsay? Lasa mividy zavatra indray. Oh, masoandro be. Lasa mividy oh. Lasa mividy an'ity za. Nefany a lokomena no tadaviko tao. Ohatran'ny hoe mampahatsiaro ana any amin'ny any à bar izany ity toerana ity aho. Tsy maintsy haka solomaso vetivety aho. Nanao lokomena aho. Tsy haiko raha hitanareo. Problème. Tsy haiko amin'izay manodina an'ity a. Mitsoka ilay izy tsy mety mihidy. Sa hoe izany mihitsy no ve tony tony inona anaran'ity? Marc Jacobs. Tsy maintsy tapahana izany ity vao hiditra ao anatin'ilay fonony sa hoe ahoana? Tsy azoko mihitsy. Avy nijery avy nijery vidéo tamin'ny YouTube aho dia hozy izy ilay sipa hoe miakatra fotsiny hono ilay izy fa not down. Will twist up only but not down. Izany hoe ahoana izany ny anaovako an'ity? Ahoana ny anaovako an'ity? Ho tapahana? Maty aho volako. Fa nareo tsy haiko a. Fa reto kiraro reto. Oh, latsaka ny téléphone. Reto kiraro reto tena tsara. Tena tsara, tena tsara farak'izay tsara. Fa manaikitra amin'izay izy atao amin'ny ilany ato. Tsy haiko ny kiraronareo ohatr'izany. Misy isan-karazany aloha ilay anà ilay lokony ohatran'ny grenat iny anà tsy manaikitra e. Fa ity iray ity tena manaikitra be mihitsy. Ka noho izany izahay efa nitondra claquette ihany aty a. Noho izany a, hosoloiko ity, hosoloiko claquette. Za amin'io eto a. Voilà. Be olona be eto fa on s'en fout rehefa manaikitra ilay kiraro dia tsy maintsy soloina. Changement de claquette fait. Ndeha andeha tongotra ndeha andeha tongotra moramora amin'izay aho, ndeha hidina any amin'ny fandraisana bus fa 41 minutes à pied hono. Za koa tiako koa sady le mandehandeha sady le mandehandeha mijerijery tanàna, dia amin'izay mba amin'izay sady mba mijerijery tanàna fa tsy dia tena hoe le mandeha tongotra loatra, sady za isan'andro mila manao pas, nefa ny ahy mbola tsy nahafeno pas 10 000 aho, mbola 8000 fotsiny androany, donc ça va. Dia inona koa, enga anie mba tsy ni-s'ennuyer be loatra nareo tamin'ilay vlog androany fa ohatran'ny juste juste samy mandehandeha fotsiny ilay izy fa tsy dia misy n'inona be firy natao loatra androany. Androany koa kamo be ny tena marina, tokony andeha nankany amin'ilay ville ilay atao hoe Loka fa tsy nahefa fa mafana be, tena mafana, tena mafana. Hiverina hanao vidéo foana amin'izay aho ny amin'izao matetitetika rehefa mivoaka moa izany, rehefa mandeha mivoaka fa tsy dia tena hoe isan'andro. Za io 21% nefa ny ato daholo ny billet, ato ny green pass na ny pass sanitaire, satria aty aminay moa izany tsy afaka mi-voyage raha tsy manao raha tsy manana le green pass, le pass sanitaire zay angambany. Sinon nahafinaritra raha nahafinaritra ihany aloha le ty lohako ty, nahafinaritra le nahafinaritra le aty Pisa fa tsy dia tena hoe tsy dia tena misy zavatra tena hoe spécial be ankoatran'le le tour iny angambany, ankoatran'iny ihany. Za io ohatran'izao mipetraka miaraka amin'ny perche. Hitanareo ohatran'ilay ilay tamin'ny taloha ireny ilay mitazona perche. Misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo androany ity, dia amin'ny vidéo manaraka indray anatin'ny vlog vaovao indray. Bisous.